Eo ny tontolon'ny finoana no amaranantsika ny vaovao. Ny 30 novambra izao ho ny fanokafana ny fankalazana ny 5 taonan'ny tily eto Madagasikara. Lohahevitra no fidian'izy ireo amin'izany moa no hoe mifikitra amin'ny tsara, ary ny teny filamatra izy ireo kosa dia hoe ny havan'ny olona rehetra, ny ho havan'ny olona rehetra ary mpirahalahy daholo ny tily. Tamin'izany no nampafantaran'izy ireo ny fandaharam-potoana mandritra n'izay fotoana fankalazana izay, araka ny fanazavana izay entiny Sara Rakoto Miarsou, chef izay chef tena rovito ambatonakanga. Dia le fankafana 30 novembre io manomboka 7 sasany maraina, iantsoana ny tily Madagasikara, araka ny manao tily eto Madagasikara anazy. Dia amin'ny fankafana io misy point anankitelo, izany hoe toerana anankitelo iangianiny sokoto rehetrarehetra. Eo Antanimbarina andriana ny tranainy sokoto rehetra sy ny sakaiza. Tranainy izay sokoto taloha nefa tsy manao sokoto intsony izy. Ny sakaiza ireo mety hoe ho sponsor, ireo olona te hanohana izany, na ara-batana na ara-panahy na ara-bola mety daholo. Eo koa ny avy any amin'ny faritany ivelana Antananarivo, izany hoe avy any amin'ny province Antanimbarina andriana daholo, ny avy eo Antananarivo afovoany eto Antananarivo afovoany, ary ny tendance sokoto hafa, izany hoe misy ny kiady ny mpanazava eto Madagasikara ary ny fanilo. Dia any Anosy kosa miainga ireo avy any amin'ny faritany Andrefana sy faritany Atsimo, ary miainga ao Amparibe ny avy any amin'ny faritany Avaratra sy Antsinanana. Dia rehefa vita ilay diabe izany miainga any amin'ireo toeran'ireo zareo mamonjy ny aty Palais des Sports, tokony avalora eo zareo tonga aty. Rehefa tonga eto izy ireo dia manao défilé atao anatin'ny Palais des Sports, avy eo samy maka toerana. Manomboka amin'izay ny lanonana, manomboka amin'ny fitaom-pivavahana lehibe fideranan'Andriamanitra. Izay moa fikambanana sokoto, ny sokoto fideran'Andriamanitra mampiavaka azy amin'ny fikambanana hafa. Eo tarihan'ny lehibe ny fiangonana efatra, izany hoe ny FJKM, ny METM, ny Anglikana ary ny Luterianina. Rehefa izay dia misy kabary ataon'ny solitena maro isan-karazany sy ny filohan'ny fankalazana. Dia manaraka izay mandray fitenenana eo koa ny premier ministre izay parain'ny fanokafana. Aitso kely mifikira amin'ny tsara izay no lohahevitra no fidian'izy ireo moa anatin'ny hoe fankalazanana izay 5 taona ny izy ireo amin'ny 30 ny volana novambra izay ny fotoana fanokafana ny fankalazana. Tapitra atao anatin'ny fanadadiana iny ihany koa ny fotoanantsika tokolahy sy tokovavy. Mankasitraka anao hatrany nanjo ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Mirary alina finaritra ho antsika tsirairay avy. Veloma tompoko.